3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho antsika manaraka ny fampalalam-baovao amin'izao takariva izao ary manasanao ampanazana trany anaraka izany. Vahiny ny fampalalam-baovao ny France 24 omaly alina Andriamatoa Patrick Rajoelina mpanolotsaina manokana ny filoham-pirenena tamin'izany indrindra no nitondran'ny fanampanazavana mikasika ny raharaha fikasana hamono ny filoha Andry Rajoelina. Tsy azo lavina ireo mpirovoangona mikasika ireo olona voaroroy tamin'ny raharaha fikasana amin'ondra ny filoham-pirenena araka nambarany Patrick Rajoelina mpanolotsaina manokana ny filoha nandritry ny fivaniana no malialina tao amin'ny fampalalam-baovao ny France 24 nisy ho izy ny fikena eloka ary teo ihany koa ireo antota taratasy maro sarona nandritry ny fisavana ny tranolay franco malagasy Paul Rafanoarana zandary frantsay teo aloha ary voalaza fa adidony kotrika izao hetsika izao miaraka tamin'ilay frantsay Philippe Marc François izay kolonely misotro ronono nazo fifanana Comondo sarona nandritry ny fisavana ny vola mahery ny 1 miliyara ariary izay saika natao ampiarana ny teti-dratsy ho fanangonana ny filoha Andry Rajoelina voalaza fa avroendy amin'ny voly io no saika ampiasaina tamin'izao raharaha izao sarona ihany koa ny fangataham-bola tamina orinasa maromaro izay matanjaka eto amin'ny firenena toy ireo kompania nitsolika namatsiny ity hetsika ity fantatra ihany koa fa 540 ireo commando saika anatotosa ity famonoana ny filoham-pirenena ity teti-dratsy izay efa hita soritra ny fanombohan'ny fampiarana azy mitohy ny fanadiadiana. Taorian'ny famoahana ny vaovao momba ny fikasana famonoana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia maro ny fanehoan-kevitra manana ny ambarany ihany koa ireo mpiaradia amin'ny filoham-pirenena eo amin'ny sariny Jira Kotorsan. Mitohy hatrany ny fanehoan-kevitra samihafa taorian'ny famoahana ny vaovao momba ny fikasana famonoana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina manameloka izany ny rehetra ary makahery hatrany ny filoham-pirenena mivady. Mampitondra fivavahana dia zao zavatra tiako ambara voalohany antsika rehetrarehetra zany ainy zany dia avy amin'Andriamanitra sarobidy ary zany mamono olo zany maka amin'ny plasin'Andriamanitra aza mamono olona ary maika hoe amin'ny filoham-pirenena ny Andriamatoa Andry Rajoelina dia tiako mampita amintsika ny fampianarana soratra masina no manana toko fahatelo ambin'ny folo dia mazava be tsy misy tonga amin'ny fahefana io raha tsy avy amin'ny tompo zay le izy ka ny fisetrasetrana dia tsy sitrapon'Andriamanitra mihitsy ny famonoan'olona ary everika fa tena mampalahelo ny teny ohatr'izany ka dia miantso mivoaka malagasy aho tony ary tsy mendrika amin'ny malagasy ny famonoana zany ary tsy mendrika amin'ny olombelona. Izahay eo anivon'ny confédération syndicale des agents de l'État eto Madagasikara dia tsy makasitraka satria ny sotoavina malagasy dia anisan'ny tsy makasitraka an'izany zavatra zany. Eto moa zahay sy ny namako izay eto akaiko izay misehatra eo amin'ny syndicat anivon'ny polisy pirenena ny tena koa misehatra amin'ny syndicat ny administration pénitentiaire dia izahay dia mitsipaka marindrano ny zavatra takan'izay. Manana ny ambarany ihany koa ireo mpiaradia amin'ny filoham-pirenena manoloana ny filazana fa saromihetsika fotsiny ity raharaha fikasana famonoana ny filoham-pirenena ity. Ny zava-misy moa tsy azontsika tsiniavina ny zava-misy eto Madagasikara. Efa nisy foana ny fikasana ifofon'ny ain'ny filoham-pirenena nanomboka tany am-pitezamita hatramin'ny androany. Matory nisy fipetraho raisina sy fanambarana natao efa tombotra ny ranomary amin'ny mahapolisy anay manokana. Zay moa amin'ny syndicat-ny polisy pirenena dia misy ny fanadihadiana lalina tsy maintsy ho atao ary misy koa fanaraha-maso tokony tsy maintsy enjanona ka sy tratra amin'izany lafin'ny fikasana famonoana ny ain'ny filoham-pirenena zany izay polisy dia tsy petrapotra fa andray an-tanana ny raharaha hatramin'ny farany. Mitaky ny anafanganana ny famitorana mikasika izao raharaha zao ireo mpanohana ny filoham-pirenena ka omena ny sazy farak'izay enjana ireo vao marina fa meloka tamin'izany.
manameloka tanteraka ny fikasana hamonona ny filoham-pirenena ny fikambanan'ny zanakam-pielezana faritany Toliara Fizavatao ho an'izy ireo dia efa andalany ny fampandrosoana indrindra amin'ny fijerena manokana ny faritra Atsimon'ny Nosy ka tsy tokony potehana amin'izany fikasan-dratsy izany. Eo amin'ny sariny Tsira Kotorson Hatrany. Manoloana ny fikasan-draty nataon'ny sasany amin'ny fifofona ny hain'ny filoham-pirenena ka manameloka an'izay zavatra zay zahay ao anatin'ity fikambanana ity no sady koa mankahery ny filoham-pirenena amin'izay asa amin'ny andraikitra izay sahaniny satria hitanay ary tsapanay fa miasa ho an'ny firenena izy betsaka ny tetikasa zay efa mandeha ampandrosoana an'ity firenena ty indrindra moa zahay avy any atsimo any ka zahay zany tsy dia iraviravin-tanana manoloana ny zavatra fitsapana be zay mahazo azao fa mankahery azy no sady mampirisika azy bebe kokoa amin'izay asa fampandrosoana ny firenena zay. Ho an'ny député Tim Mafetra Lambozafy dia tsy mety ny fandatsahanaina indrindra raha noho ny fifanoherana ara-politika. Tokony atao matotra tsara koa izy ny fikirakirana nyty raharaha fikasana famonoana ny filoham-pirenena ity. Eo amin'ny sariny Tsira Kotorson. Tsy mety zany raha ny politika no sanatria fandatsahanaina. Ny olana nefa eto amin'ny firenentsika eto Madagasikara dia indrindra ho amin'ny mpitondra maro be loatra ny zavatra tsy marina nambara, maro loatra ny atao hoe karazana tsao izay ny mpitondra ihany no namafy izany makasika ny mpanoatra indrindrandrindra ary na misy arale izy na sanatry ny vavara tena nisy izay fanondrina mandatsakaina na hoe tifitra ny filoham-pirenena araky ny nambara no tany enitsika ny arahana betany fampanambavao dia lasa tsy minitsony ny olona, lasa tsy mino satria araky ny teniko tany aloha hoe efa be loatra ny zavatra atao hoe tsy marina mivoizany fitondram-panjakana lasa sanatria iomezan'ny olona any amin'ny tambazotra iarahantsika mahita zany fa tena fiomezana natao hoe sivy fiomisan-jato mahery iomezan'ny olona sy ataovan'ny olona sanatria misendrika fanina-tsanana sy karazany hoe raisin'olona ho zavatra maivana zany nefa tena zavatra tsy mety araky ny teniko zany fandatsakainy zany ka dia mila mampiseho fahamatorana kokoa zao fitondram-panjakana zao mba handraisan'ny vahoaka hoe tena sérieux nke zany zavatra sy zavatra vaovao avoaka naneneniva fitsarana fa dia inona tenenina fotsiny hoe aleo ny fitsarana aleo ny mpitandriny filaminana sy ny mpanao fanadiadiana no amoaka sy ampafantana zany avahoaka mba afantarana hoe tena nisy marina ve izany ka raha tena nisy araky ny teniko tsy mety ny fandatsakaina no resaka tsy fidiokevitra ara-politika. Nosokafana androany ny fikaonandohan'ireo mpanohitra fikambanana sy antoko politika mivondrona ao anatin'ny rodobean'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara RMDM. Tanjona ny tadiavana vahaolana entina manarina ny firenena. Misy tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ny raharam-pirenena ka izay no ifampijiniana hafana mitady vahaolana hoentina mampandroso ny firenena araka nambaran'ny filoha teo aloha Ravalomanana Marika izay nitandray anjara tamin'ny fikaonan-dohan'ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia RMDM natomboka androany ka haritra 2 andro. Voalohany indrindra aloha araka ilay volazako taminareo teo efa nisy fotoana maromaro zay ny fampiresahana sy ny fandiniana ny raharam-pirenena amin'ny ankapobeny ny tsy fandanan'le fitantanana misy tena tsy maintsy hoe izahantsika hoe ampahafantarina ny olona miezaka zanytsika hoe tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fitantanana ny raharam-pirenena satria raha anankitelo no mampahatra firenena anankiray dia ny vokatry ny ady an-trano na ny guerre civile vokatry ny zavatoza ny trangatany toy ny zavatra ny trangatany Allemagne ireny vokatry ny tonga-drano amin'ilay faritra na vokatry ny horohorontany zay ny atao hoe cataclysme naturel fa fahatelo dia ilay fitantanana ny tsy fahaizana mitantana dia eo zany zao tsika dia ilay tsy fahaizana mitantana mahatonga tsy mahaizana mitantana tsy fivelaran'ilay fomba fijery na mba fangalana hevitra amin'ilay olona fa manana n'ilay fahaizana ary tsy azo atao mihitsy mitoko teny fantatra na milaza fa mandeha ty dia vilivily fotsiny sain'ny olona hoe nahazo vola indray tsika entina mpandanana an'ity firenena ity dia vola inona aloha le izy anaovana inona ty zany zao tsika nahazo vola tamin'ny alarobia zay siniavindreo masivoa
sy ireo le mpiara-miombonantoka sy le solitenany banque mondiale tena nahazo volontsika farzareo atao amin'ny covax nylaza hoe tsy araka amin'ny vaccine anareo zay a nefa tena tokony atao de atao misy ny vaccine olona rehetra mba hirovana ny tele hoe fianaky ny aretina covid dikan'izany de zao hoe mena ivoly ianareo banque mondiale mame vola fa zao tsy anareo akory no ampiasan'le vola intsony fa hovidinay avy aty ny vaccine de alefanay makany Madagasikara de anjaranareo mba mijery an'izay fomba fampiasana azy ny fizarana sy fanondronana ny olona le vaccine. Vonona ny anampy atsika ireo vahiny saingy misy ny fepetra tsy maintsy fainoitsika ao anatin'izany. Zao a satria izy ireny makao anana fahasahina ary ny firenena lehibe toy ny Amerikanina sy ny Alemana ny tonga tao sy ny Suisse sy ny an'ireny de mba zay le lazaiko hoe le vahaolana fa aloha enona le avy aty amin'ny fokotany avy aty amin'ny commune avy any amin'ny faritra satria fomba fijeriny reny hafa mihitsy ny azy hoe zao ny anay keso de avy loatra n'izy de tsy maintsy alamina izy tena name vahaolana tena vonany anampy tena anampy izy a fa zahatra anakoroa fotsiny de daviny akory ny de daviny hoe manaja ny démocratie manaja ny tany-tandalana indrindra fa ny lalam-panorenana ary ihany koa zon'olombelona mba asiana asany zon'olombelona mba atao amin'ny ara-dalàna amin'ny fomba fisamborana sy ny fangalana an'ireny olombelona fa tsy atao ohatran'ireny tonga de atao sarika fotiny amin'ny alina fitoanandreo aka ny hevitra ny avy any amin'ny faritsika satria ny zavatra kendrena rehefa avy eo amoaka ny sosikevitra moa izy ireo fa avy eo amoaka izay résolution eo hoe manahoana ny fanrossany any amin'ny faritra atsimo andreo misy kely zao ahoana no aminjenandreo de ilazany azy izy ahoana ny any Diego ahoana ny Sambava amin'ity vidina vanille ity de zay rehetrarehetra satria tsy maintsy atao izay ampandrosona tena équilibrena tsara ny any amin'ny faritra ny ampandrosona n'le olona any satria saika banan'ireo le olona manan-katao sy manam-bola sy ankoatra ny fijereny fotony ireo tena maharary ny vahoaka sy ny fikaroam-baolana mikasika izany dia ifampiresana amin'ity fikonan-doha ity ihany koa ny fampanajana ny lalam-panorenana izay zary voahitsakitsaka raha ny fomba fijeriny ireo mpanohitra azy. Ny farana omaly ny fitsidiam-barotra nataon'ny vadin'ny filohan'ny repoblika sy ny zanany lahy tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy ka nandritra ny fidinany tany an-toerana no nitokanana ny EPP Marosi ao Ambondro distrikana Ambovombe. Nisy ihany koa ny fizarana kobaina ho an'ny mpianatra sy ny fizaham-pahasalamana nataon'ny ekipan'ny OMS ary fizarana fanampiana ho an'ny mponina ary ny fizarana hazavana ho anao. Sekoly fanabeazana fototra faefatra no notokanany vadin'ny filohan'ny repoblika sady filohan'ny fikambanana fity Ramatoa Mialy Rajoelina tany amin'ny faritra Androy dia ny EPP Marosi ao amin'ny distrikana Ambovombe. Noho ny keresy ny fifindramona dia tafakatra 500 isanjato mahery ny ankizy mitsoka andarana an-tsekoly any an-toerana. Ankizy 300 amin'ireo 500 mahery no mitsoka andarana an-tsekoly mandrapatapitra ny taom-pianarana iray ao amin'ny EPP Marosi hoy ny mpampianatra. Nefa noho ny adidy tsy hanondron-dratsy ka manatanteraka an'izany aho. Miarahaba anareo tonga soa eto aminay. Faly sahirana toy ny akoho kely notsopazana fotsimbary zahay. Satria notanterahinao amin'ny arabakiteny ireo volan-drasantsika manao hoe ny havatiana tsy mahalavitany. Tsy izay mahavangivangy dia havana. Tsy vitan'izay fa mbola mitondra fanomezana goavana ho anay. Fa noho izany dia ampitahany amin'ny filohan'ny repoblika fa izahay aty dia atrehy mahavita iamboa mahefa ary hanaradia azy na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Ny kereny tena antony voalohany mahatonga izany. Na izany aza nefa tsara ny vokatry ny fanadinana SEP farany teo satria afaka avokoa ireo ankizy nanalo io fanadinana io. Ankoatra ny mosary dia antony iray nahatonga izany fitsoana andahara na an-tsekoly izany ihany koa ny fifindramonina. Na izany aza nilaza ny governoran'ny faritra Androy fa manampibetsaka miady amin'izany ny fanamboarana foto-drafitrasa tahaka izao. Nanamafy kosa ny vadin'ny filohan'ny repoblika fa zava-dehibe loatra ny fampiroboroboana ny sehatry ny fanabeazana mba entina mametraka lova tsara ho an'ny taranaka. Akory aby.
ravoravo ny tenako androany nitsidika anareo eto Marosia. Tato anatin'ny andro vitsy nahatongavanay taty atsimo dia nataonay ho lahara-pahamehana trany nisehatra ny fanabeazana. EPP faha-efatra notokananay ity eto Marosia ity. Tsy ny fotodrafitrasa izay hitantsika mivaingana toy izao ihany akory no avelantsika olovainjafy, fa indrindra ny fahalalana izay ho ratovin'ireo zanantsika. Manana zo feno hianatra ny ankizy, manana zo feno hiaina ny fahazazany ihany koa. Koa anjarantsika iray aman-dreny no manalavitra azy ireo tsy hanao asan'olon-dehibe na koa asa mety ho mampidi-doza ny zanantsika. Niaraka tamin'ny fitokanana ity foto-drafitrasa tao Marosia ity ihany koa dia nozarainy vadiny folo sy ny zanany Ilo Rajoelina Kobaina ihany koa ireo mpianatra fanampiana ara-tsakafo ary teo ihany koa ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ho an'ny mponiny. Tsy ahivina fa tafiditra ao anatin'ny tetikasa Avoje izay fananganana trano EPP izao. Ny tetikasa Avoje izay arahany fikambanana fity miasa amin'ny mpiara-miombonantoka maro toy ny PAM, OIT, UNFPA, ny Maristop, ny TAF ary ny OMS. Ny toy tamin'ny fizarana fitaovana fitarizana trondro ho an'ny fikambanan'ny vadin'ny mpanjono ao amin'ny farihana noho ny Marlota Nandava, distrika Anambosary Atsimo, ny famarana ny vadin'ny filoha ny fitsidiana izay nataony. Fanomezana fitaovana fitahirizana trondro tao Marloha Tanandava, distrika Anambosary Atsimo no namarana ny vadin'ny filohan'ny Repoblika Ramatoamiala Rajoelina sy ny zanany nidiany tany amin'ny tapany Atsimo Nosiny nandritra ny 3 andro. Misy 270 ireo vehivavy mpikambana atao amin'ity fikambanana eto Marloha ity, isay samy vadina mpanjono avokoa. Ka matoky sady mino zahay president fitia satria handay ny vahaolanay ianao satria izahay eto ny fitahiriana ny fia ny tenany ola aminay eto. Ka nohony an'izany no raha misy ny fatarenana ny fia satria ny harato sy ny laka mety mandroborobo zahay vehivavy. Ka fahafantasao zany madamo president fitia no tokony zay resaky tokony hotonohinay vehivavy eto Marloha mangataky tagnanjo aloha zahay satria avy reny dia manala manao tagnanjo zahay sy ny predy aminao madamo. Ny OIT no miara-miombonantoka amin'ny fikambanana ao anatin'ity tetikasa fanampiana ny vadina mpanjono amin'ny asa fivelomana ity. Isika vehivavy no mitaiza, isika no mikarakara tokantrano, isika dia afaka ihany koa miditra eo amin'ny sehatry ny asa. Izany zavatra izany dia ataonareo vehivavy fikambanam-behivavy vadiny mpandrika eto Marloha Tanandava. Ka isika zany no mpanohana ny lehilahy amin'ny asa aman-draharaha izay ataony andavanandro. Koa amiko dia mila toanana ny fikambanana toy ny anareo izao. Ianareo dia vehivavy mikatsaka no avy. Ianareo dia vehivavy miezaka ny hotafita amin'ny fiainana. Koa ampitiavana no anolorana ireto fitaovana ahafahana mitahiry trondro reto. Ao amin'ny farihana nony ao Marloha Tanandava, distrika Anambosary Atsimo no miasa ireo lehilahy mpanjono vadin'ireo mpikambana ao anatin'ny fikambanam-behivavy. Mahazo trondro betsaka ireo mpiandrika fa olana ny fitahirizana ireo hazandrano. Ho famahana izany olana izany no nanolorany ny vadin'ny filoha an'izao fitaovana izao. Isan'ny fitaovana nozaraina ihany koa ny antsoina hoe fumoir sy ny congélateur mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Sady anampy ireo vehivavy hanana fidiram-bola izany, ny fisian'ireto fitaovana ireto no manampy ny tokantrano ihany koa ho maro toerana. Araka ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia olona miisa 2 indray no lavon'ny valanaretina COVID-19 omaly. Izany hoe tafiakatra 327 nisan'ireo namoy ainy vokatry ity valanaretina ity teto Madagasikara. 20 ireo tranga vaovao tamin'ireo fitiliana miisa 309 ny totosaina, 9 ireo sitrana somatsara ary 20 ireo tranga ahitana fahasarotana. Tranga vaovao 20, sitrana 9, maty 2, vita fitiliana 309.
tranga nisy fahasarotana 20 Analamanga tranga vaovao 12 Sitrana 7 Maty 2 Atsinanana tranga vaovao 3 Matsiatra ambony tranga vaovao 3 Vatovavy tranga 1 Bongolava Sitrana 1 Anosy Sitrana 1 Itasy tranga vaovao 1 ho an'ny faritra Analamanga manokana indray Antananarivo Avaradrano na ahitana tranga vaovao 1 Antananarivo Renivohitra 12 tranga vaovao raha Tontaly 12 arak'izany ny tranga vaovao ho an'ny faritra Analamanga manokana. Nototosaina androany maraina ny fanaovan-tsony teo amin'ny fitondram-panjakana japonais sy ny ONG Entraide mikasika ny fanolorana fanomezana ho an'ny CHUGRA Ampefloa ho fanatotosiana tetikasa madinika miisa 2 entina manatsara ny fandraisana antanana ireo marary eo amin'ny sary ny Tsira Kotorsan. Que ce local sera Nasipanavozana ny buanderie ao amin'ny hôpital CHU GRA Ampefloa ary nazo masinina 2 fanasana sy fanamainana lamba ny hôpitaly vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny gouvernement japonais sy ny ONG Entraide izay natsangana eo Matora Velson Lucienne tanjona ny ahafahan'ireo marary tsy ampy fivelomana mampiasa lamba madio tsara rehefa miatrika fandidina. Androany nitokanana ny buanderie eto amin'ny hôpital Joseph Fangendrena Valina izay za zany no chef de projet nangataka an'io tamin'ny ambassade ny Japon sy ny rahako tamin'ny izay natokana zany ho an'ny ONG io système ny firenena japonais io izay ny ONG ny mangataka azy ho ana collectivité na ohatr'izany zany hoe spécialement zany le atao hoe APL ho an'ny ONG dia ho an'ny fotodrafitrasa zany sy tokony atao fa tsy amin'ny fanjakana akory ny aminy azy dia nangataka an'io zany satria iza akoatra ma chef de projet dia chef de service partenariat international tato amin'ny Asira mahita tsara zany no tena fahorin'le olona le vahoaka rehefa misy le opéreno satria lasa ny akamaroany dia raha tsika malala fa samy malagasy tsika tsy mahatakatra le hoe hividy le linge opératoire le lamba fanaovana opération à usage unique izay lafo tokoa satria 500 000 na 1 million na 2 millions dia izay zany natongana na option io nakany amin'ny ambassade ny Japon za moa zany dia ONG koa anatin'ny système Nations Unies dia mba nangataka zany hoe mba azonareo ampiana ve fa zao ny problème an'le vahoaka amin'ity zavatra ity dia nanaiky soma tsara moa ny gouvernement japonais tamin'ny alalan'ny ambassadeur dia nazahoako an'io 73 664 € io anividianana ny machine professionnelle anankiroa sy nanaovana ny réhabilitation première phase mbola misy deuxième phase io fahitanareo moa zany fataonareo dia rehefa azosoma tsara moa zany le izy dia nitokanana androany dia miraro an'le vahoaka malagasy le vahoaka zany izay tsonjovina amin'io mba hanatona tsisy ampisalasalana ntsony ny hôpitaly satria mazana raha vao misy opération dia matahotra ny olona hoe aiza ny anananay an'izao aiza ny anananay ny zany voly zany zao zany tsy misy tsony zay satria zay lamba naovana opération dia azo désinfecté na sasana tsara amin'ny machine izay mandeha courant na ny fanamainana ary tsy misy hoe mila maina tsoma tonga dia maina pasoka sisa zany no ataony personnel mikarakara en buanderie. Nanolotra fiara fitanterana marary ihany koa ny fitondram-panjakana japonais izay samy natolotra tamin'ny fomba ofisialy androany mitetina raisy 703 € ireo tetikasa madinika hoentina manatsara ny fandraisana antana ny marary ireo. Anatanteraka fizaham-pahasalamana maimaim-poana isaky ny tobim-pitsabona manerana ny Madagasikara ny fitirama mba ho fanampiana ireo olona sahirana. Fanadiadiana Norbert Kotomalala. Motoy ny asa sosialy ho fanampiana ny mpiarabelona izay karakarainy ny fitirama amin'ity faran'ny herinandro ity dia anatanteraka fizaham-pahasalamana maimaim-poana amin'ireo tobim-pitsaboana rehetra manerana ny Madagasikara ny fitirama. Sairano tramo zany resaka valana rivotra misy eto Madagasikara veriko aloha fa tsy ny coronavirus na ny tailily ihany
no olana eto amin'ny firenentsika fa no karazana retina rehetra mahafaty avokoa tsisy retina tsy mahafaty zany efa tsy voatsabo ta manoloana an'izay dia anolotra an'ireo consultation gratuit zay tombontsoa lehibe ho an'ny olona zany no mahalala ny arety meloha dia nanapa-kevitra mpitsaboalagasy fitrama fa anao consultation gratuit no hiatrano satria be da be reo fangatana sabotsy sy ny lady zao lehibe ao anatin'io mampiavaka ny consultation gratuit dia ny fametrahana ny anticorps ny anticorps zany no fampianarana ny olona ny anticorps satria rehefa manana anticorps tsara ianao tiatsin'izay raha zany valana retina rehetrarehetra zany ary ametrahana trano fa ao anatin'izay rehetrarehetra zay dia zava-maniry 100% tsy mila fitsaboana ihany zay tsy mila fitsaboana sinoa zay fa fitsaboana malagasy zato isan-jato no atao eto mpitsabo malagasy fitrama fanafody vita avy amin'ny zava-maniry natoraly misy eto Madagasikara avokoa no hitsaboan'izy ireo ny olona mila izany betsaka ny efa nahazo tombotsoa amin'ny fitsaboana nentim-paharazana hoy ny filohan'ny fitrama. Manameloka tanteraka ny fihetsika ireo olon-dratsy ny fofony an'ny filoham-pirenena Andriamatoa Jean Nirina Rafanomezatsoa filohan'ny Afary Malagasy fanadihadiana iarahana amin'ny Norbert Kotomalala. Manameloka amin'ny fomba rehetra moa zany tena koe amin'ny famonoana ny filoham-pirenena malagasy izay fiandrianam-pirenena sy heveriko fa ao anatin'ny olona izay tena mitaky an'izao malagasy zao tsy tongatonga ho azy reny satria ny filoham-pirenena izay ankehitriny dia filoham-pirenena samanofo ary mamerina ny asa mamalagasy nitovy tamin'ny tantaran'ny kolonely Ratsimandrava mission io zany efa lozika tokony atsapan'ny malagasy amin'izay ny firaisan-kina sy ny fahalalana ny ambom-pirenena ny aza e zavatra tineniko satria io dia mitovy ny mission an'ireto mercenaire reto sy ny olona manan-karama tamin'ny mission natanaovana ny colonel Ratsimandrava pic 2 zany raha zay ilazako azy anisan'ny zavatra faharoa satria tsapantsika ankehitriny ny fanandratana ny maha-malagasy fantatry izao tontolo zao ny arena anana malagasy sy mampiavaka azy izao tontolo zao ka ny verina fa tsy azo nanaovana tamin'ny sanga ny filoham-pirenena ary tao anivony izay rehetrarehetra zay dia ny verina fa zay no antony nahatonga anio resaka fikasana mono izay mampivarahontsana satria tafakatra hatrany amin'ny 5 millions de dollars ny vola homanina monona ny filoham-pirenena malagasy ary eo anatin'izany rehetrarehetra zany ihany koa ny natratrarana an'ireo vola be misy teratary vahiny zay aloha dia ninninona zavatra fanambarana toy ny frantsay dia mbola anisan'ny fitakiana ihany koa ny ilzeparsa mbola anisan'ny olana napetraka ihany koa raha izay ny ilazana azy ny resaka mahakasika ny resaka vaksiny ny fahaleovantena Madagasikara efa mihitako za manokana zany indrindra fa mampiatsihatra ny malagasy fitrama ato natao fitsaboana nentim-paharazana hita hoe miala tsikelikely ny malagasy rehetra efa lasa miverina ty amin'ny fomba mampanao malagasy dia hita zany ankehitriny fa ny filoha amin'ny rajoelona ny nametraka an'izay dia victime misy eo anatin'izay ka za manokana dia miteny hoe io dia tombotsoa ny vahiny indrindraindrindra fa maro fanapahakevitra ny raisiny filoha anisan'izany ny tadiditsika ny resaka pétrolier ao anatin'ny pétrolier io misy dikany io misy zavatra miodina ao anatin'io ary vola be tombotsoa ny vahiny ka efa manomboka tokony tonga saina amin'izay ny vahiny ny malagasy hiverina hitodika any amin'ny firaisan-kina ny fihavanana malagasy. Manameloka tanteraka ny fikasana ambony filoham-pirenena ihany koa ny fikambanan'ireo gadra politika araka ny fanazavana nomen'Andriamatoa Rakotomalala Henri na Iriribe fanadihadiana iarahana amin'ny Norbert Rakotomalala Trany. Voalohany indrindra aloha zany izahay gadra politika dia efa anambara hatramin'ny voalohany fa tsy mankasitraka ny fanohanam-panjakana. Faharoa dia tsy pahainay tanteraka ary toerinay amin'ny herinay ny fomba mamohetra ampiasaina amin'ny fanaovana politika indrindra fa zany hoe famonoana filoham-pirenena zany. Fantatsika tsara fa ny filoha Andry Rajoelina dia filohan'ny malagasy rehetra ary anisan'ny filoham-pirenena izay manandratra avo an'izany fiandrianam-pirenena zany ka matoa misy zao zavatra zao dia voalohany aloha zahay mino fa tsy aby amin'ny mpanohitra velively no miainga izao hevi-dratsy zao fa inonay marimarina fa noho ny finiavana sy ny fijoroana amin'izany fitiavan'ny tanindrazana izany izay mifandray eo ny ilzeparsa zay ny rahantsika mahita fa anisan'ny mahasarody ny filoham-pirenentsika eo ihany koa ny resaka ady amin'ny coronavirus zay
anisan'ny firenena miavaka maneran'izao tontolo zao tsika na vita miady amin'izany coronavirus zany ary mampiaiky an'izao tontolo zao amin'ny resaka CBO plus cellule izay rahantsika mahita fa nikeny ny OMS ankehitriny ho fanafody entina hitsabona ny coronavirus ka izay lafin-javatra rehetra zany dia mifangaro ao anatin'izao endri-javatra mampalahelo zao ka mino zay fa tsy lavitra ny avy any ivelany izao ataontsika hoe fikonokononana famonoana ny filoham-pirenena malagasy zao zay dia manohitra an'izany tanteraka ary tsy anaiken'izany ary tomanay ny voaka malagasy rehetra satria io dia filoham-pirenetsika anisan'ny rehareny Madagasikara io filoham-pirenetsika io noho izany dia zao tsy maintsy mandray andraikitra ny voaka malagasy tsy maintsy mandray andraikitra ny rehetra manomboka hatrany amin'ny fokontany ka manapatonga hatrany amin'ny fitondrana faratampony mba ahafahantsika miaro tsy ny filoham-pirenena ihany fa ny firenetsika mihitsy manomboka eto no mila arovana satria manomboka zany zao ny hevi-dratsy hentina hanapotehana ny fampandrosoana ny firenena malagasy zany. Ny toy androany ny fitokonan'ireo mpivarotra amoron-dalana eto sy Behoririka tamin'ity maraina ity fanentanana ireo mpivarotra nama nitsiditra ao amin'ilay tsena vaovao sy ny filazan'izy ireo fa tsy mety amin'ny fivarotan'izy ireo ny habean'ny toerana nomena azy. Nanaitra ny maro ihany koa ny fihetsika ireto mpivarotra nanao fihetsiketsehana ireto izay nanery ireo mangazay mba hanidiny tsenany noho ny taotry ny mety sy ny fanararotana dia nanakatom-baravarana ireo mpivarotra sasany samy nanidiny tsenany ihany koa ireo mpivarotra manodidina ny ranony Behoririka. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Jiolahy miisa 3 laviny balan'ny polisy ary 2 hafa kosa azo sambelona atao Tomasina. Tovolahy iray no voasambotra ireo zandary avy ao Behenjy noho ny fanaparitahana vola sandoka. Jiolahy miisa 3 laviny balan'ny polisy ary 2 hafa kosa azo sambelona atao Tomasina. Io ny vokatry ny fifandonana nisy teo amin'ny mpitandro filaminana sy ireo jiolahy saika hanao fanafiana amin'ny tapiedina tao an-tampon-tanàna ny Tomasina. Mbola natratrarana basy miaraka amin'ny balasy moto miisa 2 tany amin'ireo olon-dratsy nampiasaina anaovana ny asa ratsiny saingy izao voasaka ny polisy izao. Tovolahy iray no voasambotra ireo zandary avy ao Behenjy noho ny fanaparitahana vola sandoka. Mpivarotra iray no fitianany zavatra no natsikatra fa vola sandoka no voarainy ka nampandray zandary avy hatrany. Nosamboriny izy ary rehefa anareny mpivarotra sasany dia samy tonga avokoa ny laza sy nitondra vola sandoka efa nividiana ny entana. Maromaro lasipatra ka tafakatra 7 alina sy 1 hetsy ariary no vola efa niparitaka. Avy eny Avoloha no misy azy ary dia naparitaka ireo vola no nandehanany tany Behenjy izao saro ny zandary izao. Nisy nandoro ny braony comptable ny commune Ambohimena district Anambanja avokany mainy lalimoara solosaina enti-tanana ary antotan-taratasy maromaro so ihany fa voafe aingana ny afo noho ny firaisankina ny fokon'olona hatreto mbola tsy fantatra ny navandoza eo ampelantanan'ny tompony andraikitra ny raharaha. Nivoaka androany ireo andian'ny fahavalo ny mpanamarindra ny tahirim-bola mpanjakana misalotra ny anarana Tinay rehefa avy navita ny fiofanana tao amin'ny IMATEP ka teny ny CCI Ivato no notanterahana izany izay natrehan'ny ministerany toe-karena sy ny fitantanam-bola Jemimera Daniel sy Mamy Hasamoety. Mpanamaritra raha ny tahirim-bola mpanjakana miisa 7 no navoaka androany tetsy amin'ny CCI Ivato rehefa avy nanaraka fiofanana nandritra ny 2 taona mahery tao amin'ny IMATEP. Izy reto no andian'ny fahavalo ho an'ny mpanamaritra raha ny tahirim-bola mpanjakana izay misalotra ny anarana Tinay. Arabaina manokana ianareo 7 mianadana vitan'ny dingana lavitresaka nandritra ny fotoana nandatona ny fahalalana eto amin'ny IMATEP. Eto dia mamelay ianareo hisaotra manokana an'Andriamatoa ministry ny toe-karena sy ny fitantanan-bolana isaorana manokana koa ny IMATEP izay nitotona fotsy na andro manamasaka namola vola ireto inspecteur du trésor andian'ny fahavalo ireto. Araka ny fa voateny teo moa
andininy fahavalo reto zany hoe nisy promotion 1 jusqu'à 7 zany a nisy ny fanaovana fanofanana ireo percepteur principal comptable ny contrôleur isaoranareo ato amin'ny matep noho izany ezaka nataonareo sy fiaramiasa amin'ny tahirim-bola-panjakana zany. Asa sarobidy no sahany ny tahirim-bola-panjakana ho iny ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Maro ny fanatsarana mba tsy isiny ny gaboraraka itsony. Miandretsika zay tokona raisitra ara-politika ihany tanzany koa ny tarehy général sy ny tarehy isan'isany fa inareo inspecteur du trésor sahy manolotra hevi-baovao ahafahantsika ohatra zany manatsara resaka fampiveram-bola vahiny raha patrimoine de devise hafatry ny filoham-pirenena zany zao fotoan'izao matetika mpahatsahivina mato président hoe monsieur le ministre jereo ihany io resaka raha patrimoine io fa manahirana io belabe loatra izy volana ondrana tany velany tany fa to tsy miverina ny sasany indrindrindra amin'ny lafin'ny volamena ka noho izany tsy maintsy mitandrina isika satria amin'izao fotoana misy antsika zao amin'izao génération anareo zao no tokony hanaovantsika an'izany fanatsarana lafin'ny fitantanam-bola amin'ny ankapobeny zany. Tsy ahivina moa fa efa miroso amin'ny dématérialisation ny eo anivon'ny trésorerie amin'izao fotoana izao ka efa tsy milatra be intsony ny fizarana ny fisotrondronono na ny pension. Nanatanteraka fivoriam-be ny filan-kevitra nasionaly ny vehivavy eto Madagasikara na ny CNFM entin'izy ireo nanaovana tatitra ny zava-bita. Tao anatin'izany no nitondran'izy ireo ny vinanasa ho an'ny enim-bolana manaraka sady ihany koa namaritana ny tena tanjon'ny fikambanana. Jemima Daniela sy Mamra Samuely. Fikambanam-behivavy maro no mivondrona ao anatin'ny filan-kevitra nasionaly ny vehivavy eto Madagasikara na ny CNFM izay manana tanjona ny ampiroborobo ny fandraisana andraikitry ny vehivavy eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana. Ny tanjon'ny CNFM dia manao izay ampiakara ny fahaiza-manao ny vehivavy ahafahan'izy ireo mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana ary misitraka ihany koa ny vokatra izany fampandrosoana zany. Manana tanjona ihany koa izy mampiroborobo ny zon'ny vehivavy ary mitondra teny raha ohatra ka misy ny zon'ny vehivavy tsy voahaja ary manara-maso ihany koa ny fanarahana ireny voalaza ao anatin'ny lalàna iraisam-pirenena izay mikasika ny zon'ny vehivavy ireny. Nandritra ny fivoriam-be izay nataon'izy ireo androany tetsy amin'ireo mpavian-tanana reniny no namaritany ihany koa ny vinanasa ho an'ny enim-bolana manaraka ho an'ity taona 2024 ity. Misy ny fanaovana lalàna mikasika ny fandraisana anjara mitovy na hoe participation proportionnelle des femmes au processus de décision. Iarahanay izy io amin'ny FPFE fikambanana ao aminay la hoe fédération de la protection féminine et infantile de molavola lalàna matsofoka any amin'ny antenimiera mba amin'izay fandraisana anjara mitovy ny lehilahy sy ny vehivavy izay dia manomboka amin'ity enim-bolana faharoa ity koa isy ny fiarah-miasa fanentanana sahady ny vehivavy ny fotony hiatrehana ny fifidianana izany hoe fisoratana ny anaty lisitra fahavononana tsikelikely andray anjara ny fifidianana anara-maso tena hoe andray andraikitra manoloana ny fifidianana ny vehivavy fa tsy ho mpitazapotsiny. Ho an'ny taona 2024 dia isan'ny fatoan'ny CNFM ny ady natao tamin'ny varanaretina Covid-19 ka isan'ny asa nataon'izy ireo ny fizarana ireo fitaovana entina miady sy miaro tamin'izany toy ny fizarana ary vavaorona fa teo ihany koa ny asa sosialy nentina nanampiana sy nanoanana ireo vehivavy marefo. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mankasitraka ihany koa ny spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo. Veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.